La 4G Batelma vous présente Nivava. Sardine trésor. Sardine trésor. Omelette coupée. Manulchanao ni fampalalambaovao. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Batimax. Manulchanao ni fampalalambaovao. Bonjour. Manulchanao ni fampalalambaovao. Roa volan'izay no lasa nandraisan'izao fitondran'izao fahefana miazakazaka ny zava-drehetra tsy misy andrasoandraso ny asa fanarena amin'ny pireneny fa namby-rahateo ny hoe enim-bola nanaovana tombana heritaona hifampitsarana. Natomboka androany ny fizarana ny varimora tao Toamasina araka ny fandaharam-potoana efa napetraka misy 220 ny point de vente nahafahan'ny mponina mividy izany tamin'ny vidiny ariary isaky ny kilao. Mitaky ny any sorana ny lehibe ny distrika ao Antala ireo vahoaka ny antoerana ankehitriny taorian'ny fihetsiketsehana nataon'izy ireo mahakasika ny fahatapahan-jiro tany antoerana. Notontosaina teny amin'ny circuit TMF Ivato nanomboka androany ny slalom 2e édition wins niisa 720 ireo mpanamorona indray fahaiangana ary tora ampitso ny hetsika. Miditra amin'ny andihany fa 720 ny fitakian'ny Gilets jaunes ao la Frantsa. Faritra maro ny voarara tsy azo anaovana fitokonana, mpitandro ny filaminana maro manoloan'izany no nahetsika ny fitondram-panjakana. Ny andindin'izay, arahinao avy hatrany. Asabotsy fa tsy 13 ny volana martsa taona 2024 ampifaliany indray tomboky lasy tomboky vavy ny tsidian'ny sampana fampalambavao ny fahitokantrano amin'izao alina izao manasanao amin'ny mpanajana ihany koa anaraka ny antsipriam-bavao hatramin'ny farany. Roa voran'izay no lasa nandraisan'izao fitondran'izao fahefana miazakazaka ny zavadrehetra tsy misy andrasoandraso ny asa fanarena amin'ny pirenena fa namby-rahateo ny hoe enim-bola nanaovana tombana heritaona hifampitsarana. Mazava ho azy tsy misy toerana ho an'ny tsy afaka andraharaha fa averanao izay compétent hoy ny fiteny amin'izao fotoana ny azakaza amin'ny pirenena izao. Takona fenina toy ny tafika andrefa-tanàna fa misy tokoa ny ezaka ataon'ny mpitondra fanjakana ankehitriny raha tsy hitanisa afa-tsy ny fampanjakana ny fandriampahalemana amin'ny fandefasana tafika manokana amin'ny toerana anjakan'ny dahalo, ny ady amin'ny kolikoly sy ny tsy maty manota, ny fanamavanana ny fiainam-bahoaka, ny famatsiana masombola isan-karazany ny tantsaha mba hampitomboana ny vokatr'izy ireo. Vahoaka rahateo izay miandrandra fanovana ifoto ny hatsara ny fiainany. Tao anaty fantrana lalina tokoa ny vahoaka ka mila vonjy-taitra amin'ireo vahaolana vonjy-maika, nefa efa nanany mpitondra ihany koa ny vahaolana maharitra mahomby sy tena azo antoka. Tsy ho am-boalohany ihany sanatria no hita taratra ilay azakazaka amin'ny fanarena pirenena fa ilaina ny fanomezana tokony vahoaka fa efa tena manomboka ny asa ary tena ho atao ary azo antoka fa ho lasa lavitra sy ho tonga amin'izay kendrena. Ilana olona ny fanatantarana izany asa fanarena pirenena izany ka aoka izay ny alako bika tsy tiako tare fa ny fanomezan-tanany rehetra no ampandroso ny firenena. Fa natomboka androany ny fizarana ny varimora tao Toamasina araka ny fandaharam-potoana efa napetraka misy 220 ny point de vente nahafahan'ny mponina ny vidy izany tamin'ny vidiny ariary isaky ny kilao. Nanamafy hatrany ny solotena ny gouvernemanta tonga tany antoerana fa hoentitra ny fanaraha-maso amin'ireo mikasy sanodin'izany gay atao Andriantsilavo. Nanomboka androany ny fizarana ny varimora ka tao Toamasina no nanomboana izany araka ny lamina napetraka. Taoriany fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ireo toeram-pivarotana, ny roso avy hatrany tamin'ny fizarana. Ariary ny iray kilao ary feranao 3 kilao isan'ny tokantrano izay manana karine pokotany ny vary azo omena. Indroa isan-kerinandro ny alarobia sy sabotsy ny fotoana isokafany tsena. Misy 220 ny point de vente eto Toamasina raha toa ka misy 730 ny fokotany ary misy boriboritany 5. Na izany azy ny rindra sy ny lamina ny fizarana tany antoerana androany. Fanomboana ity teto Toamasina ity aparitaka manerana ny nosy ny varimora
ary isitraka izany avokoa ny vahoaka malagasy. Hoentitra ny fanaraha-maso ho an'ireo izay mikasa anodikodina izany, na eo anivon'ny fokotany na ireo vahoaka, indrindra ireo tompona andraikitra mikarakara ny fitsinjarana manerana ny nosy. Tena tiana antitra an-terina amintsika angambany araka ny efa voalaza teo aloha dia ny hoe ny malagasy rehetra izay manana anjara amin'ny vavomora dia hisitraka izany tokoa ary ny rindran-damina maro samihafa dia efa napetraka mba tsy hisinony fiodikodonan'ny vavomora ny amin'ny tsena hafa fa tena hoe any amin'izay vahoaka tokony hisitraka izay tokoa no mipetraka ilay izy. Milanja 500 sy R1 taonina ny vary amidy amin'ny vidiny mirary aparitaka manerana ny nosy. Ho famindena ny olona amin'ny fotoana sarotra no nandraisan'ny mpitondra izao fanapahan-kevitra izao. Izany hoe tsy janona amin'ny fitsinjarana vary mora tahaka izao ny mpitondra fanjakana, fa efa mikarakara sy manomana vahaolana maharitra. Ohatra amin'izany ny fitodiana any amin'ny fambolena masom-boly voafantina hibrida mitotaly 300 taonina avy amin'ny fanjakana sinoa, hoentina manatsara ny vokatra eto Madagasikara. Tanjona ny azona vokabary 500 taonina avy amin'ny tany fambolem-bary 1 hektara, ahafana manatratra ny fahavitantena ara-tsakafo. Ao anatin'ny fiomanana amin'ny fanamariana ny andro ny 7 Martsa 1777 nanantanteraka vavaka iraisan-pinoana teny Soamanandrarany teo anivon'ny Ministeran'ny Fiarovam-pirenena androany. Nandritrizany no nanairany solitena mpanjakana ny vahoaka malagasy tsirairay andray andraikitra mifanandrify aminy ho fampandrosoana ny tanindrazana iombonana onona saina. Andro vitsy mialohan'ny igadona ny andro ny 7 Martsa izay anamarian'ny vahoaka malagasy ny 270 taona ny trangan'ny raharaha 7 Martsa 1777. Nanatanteraka vavaka iraisan-pinoana ny teo anivon'ny Ministeran'ny Fiarovam-pirenena izay nitotosaina teny amin'ny fiangonana Adventista Soamanandrarany. Natria ny mpikambana teo anivon'ny gouvernemanta toy ny ministry ny toe-karena sy ny ministry ny Fiarovam-pirenena. Nandritra ny fandraisam-pitenenan'ny ministry ny Fiarovam-pirenena no nilazany fa fotoana tokony ampiray ny vahoaka malagasy ampitoviana ny fomba fijery ny amin'ny fampandrosoana ny tanindrazana iombonana ny vanim-potoana toy izao. Manana tabiadaditsika amin'ireo ray aman-drenitsika tian'olanatsika na ny meneny na maneny sy zavatra ampatony Madagasikara eo amin'ny fahaleovan-tenany. Mila fieritreretana mafonja ijerevantsika io avitsika ny fanajintsika ho avitsika. Ajintsika miara-mijoro manombotra izany rasy zany. Ka noho izany tompolahy sy tompovavy dia ny fitondram-panjakana dia manenga antsika hatrany. Iaraka ho vahoaka manana maizy azy. Laharam-pamehan'ny fitondram-panjakana ny fiadina amin'ny tsy fandriam-pahalemana ho iatrany ny fanambaran'ny ministra, asa izay mankadiry ka iantsona ny fandraisana andraikitry ny rehetra. Ny fananana vahiny, fananana fitiavan-tanindrazana, fiadiana amin'ny ratsy, ary lazaiko aminareo fa ny tolona nataon'ny mahery fotsika ny vity, ny fahaleovan-tena azontsika, fa mbola mitohy ny ady lehibe, ny ady amin'ny fahatrano, ady ny tsy fandriam-pahalemana, ady ny kolikoly, ny ady amin'ny rasy rehetra. Izany no ary voavoatra itsika sao dia ny apedarenatrany ao anaty fotsika ny fitiavantsika ny tanindrazantsika. Tsy avy ny tanindrazantsika, tsy avy ny mpiara-belona amintsika, tsy avy ny aman-drenitsika, tsy avy ny tongenatsika, fa izany no hitondrantsika eo amin'ny Madagasikara izay iriny taranaka taramandimby iainana. Ankoatra izay, nanambara ihany koa ny solitenam-panjakana nanome voninahitra ity fotoana ity fa tsy maintsy atao ny ezaka rehetra ahafahana mampandry fahalemana ny faritra rehetra manerana ny nosy. Manana paikady amin'izany ny fitondram-panjakana raha ny fanazavana saingy ilana ny fiara-mientan'ny rehetra. Anatin'izao fiomanana amin'ny fanamariana ny 270 taona ny trangan'ny raharaha 7 Martsa 1770 izao. Fanokatana tamin'ny fomba ofisialy omaly ny tapany voalohany fampiofanana ho an'ny polisy misahana ny fifamoivoizana. Ho tohizana amin'ny fampiofanana momba ny fisavana ny antota taratasy ny fiara zany hoy ny fanazavana. Tokony hitondra fanatsarana azo tsapain-tanana amin'ny lafiny maro ny fampiofanana toy izao raha ny fanazavana trany. Ny farany omaly ny ampahany voalohany fampiofanana ho an'ny polisy misahana ny fifamoivoizana, fampatsaivana ny andraikitra sy ny soatoavo amin'ny polisy pirenena. Ary ny lalàna mifeny fifamoivoizana no isan'ny voizina nandritra ny fampiofanana. Hiditra midingana manaraka ny fampiofanana manomboka izao hoy ny fanazavana. Fanofanana amin'ny polisy de la route moa zany natao voalohany iny. Fa araka ny kabary natao toa ny lafiny faharoa zany dia ny fitsavana fanofanana hoentina manatanteraka ny fisavana andro taratasy ny
mpitondra fiara eny an-dalambe. Ny fanatsarana an'izay ediva am'izay araka ny kabary mitarika eto hoe mety tsy ho vita 100% izy fa mba miena. Ny fandrinay moa zany dia tsy tsony mihitsy mba zavatra avoasarindra polisy nasionala amin'izay zay. Tokony hatsapa fiovana eo amin'ny fomba fiasan'ny polisy misahana ny fifamoivoizana ny mpampiasa lalana manomboka izao. Ireto farany izay nofanina manokana amin'ny mpianatra mialohan'ny fampiarana ny sazy ho an'ny olom-pirenena tsy hankanavaka. Fiovana tokony hitantsika ihany koa araka ny antsika teo misy an'ireo olona manana fahasany manana zany ireo olona izay fantatritsika hoe marefo. Ireo olona ireo koa zany tokony hitantsika eny an-dalana eny ireo zareo fa mikarakara an'ireo ihany koa. Nampatsiahivina azy ihany koa fa rehefa police de circulation izy dia tokony hanao ny asan'ny polisy rehetra tokony atao eny an-dalana. Misy 580 raha iverenana ny polisy nahavita fiofanana manokana momba ny fifamoivoizana ka handray asa manomboka ny fiandohany herinandro ho avy izao. Ankoatra ny fandrindrana ny fifamoivoizana, hamerenana ny fandriam-pahalemana ao anatin'ny fotoana fohy, araka ny fanambon'ny ministra ny filaminam-bahoaka sy ny velirano ny fitondram-panjakana no tanjona hoy ny fanazavana. Hoentina hanohizana ny fampalalam-baovao amin'izao alina izao, tontosandroany teny anosy ny famindram-pahefana teo amin'ny ministra teo aloha Volaingo Marie Thérèse, izay nitanany andraikitra ministra ny fanabeazan'ny pirenena, fampianarana teknika ary fanofanana rakasa sy ny ministra mpisolo-toerana azy, ny profesora Rejo Fienena Félicité, izay sady ministra ny fampianarana ambony sy ny fikarohany ara-tsiansa. Lafim-baovao afa-tanteraka kosa indray, tsy maharaka ny famatsiana solika any amin'ny distrika ny Maroantsetra noho ny olana amin'ny lafiny fitaterana. Iray alina ariary isaky ny moto ihany no azon'ny mpanjifa jifaina any an-toerana ankehitriny. Veritaraina araka izany ireo vahoaka any an-toerana vokatry ny famerana ny solika azon'ny mpanjifa vitaina eny amin'ny tobin-tsolika. Efa ho ray volana izay, tsy nandeha ny tompom-pamatsiana solika sasany ao an-tampon-tanàna ny Maroantsetra noho ny olana ara-teknika. Tompom-pamatsiana solika iray ihany ankehitriny no mamatsy ny mpanjifa. Ankoatra izay, manampitrotraka ihany koa ny olona eo amin'ny lafiny fitaterana ny solika avy any Tomasina miazo any Maroantsetra. Tamin'ity taona 2010 sy 2020 ity, intelo ihany no nanatrika solika tao Maroantsetra ilay sambo mpitatitra izany ka tsy maharaka ny filan'ny mpanjifa ao an-toerana. Raha ny distrikany Sainte-Marie sy Maroantsetra ihany no niasany ity sambo mpitatitra solika ity teo aloha, ny tombony distrika isan'ity sambo ity ankehitriny ka izao niteraka olana eo amin'ny famatsiana solika izao. Manoloana izany, manao antsoavy amin'ny OMH araka izany ireo solon-tenam-panjakana any an-toerana. Manao antsoavy zany zahay aminareo fitondram-panjakana foibe, indrindrandrindra zany ny avy amin'ny OMH mba ijery sy amahaingana izao olana any Maroantsetra zao fa sahirana ny vahoaka ato Maroantsetra. Ary ho fantatsika zany fa ho avy ny fampelezan-kevitra to ato. Ko dia miangavany tanora tompoko zahay ny mba zahavana hiditra kaiky indrindrandrindra amin'ny fandefasana ny sambo aty Maroantsetra satria raka ny vaovao azo farany dia efa mahalana zany io sambo magnatitra ny solika aty amin'ny distrika Maroantsetra. Hahafahana mitsitsy ny solika eo am-pelantanana, ferina ny solika azo ny mpanjifa vidiana eny amin'ny tompo-pananjara solika mba hisoroana ny fahalaniny izany tampoko ka hiteraka olona hafa indray. Ferina ho ray alina ihany vokatry izany ny lasantsy azo ny moto iray vidiana. Entina ihany koa hiarovana amin'ny fivarotana ny elekelatrano. Raha ny loharanom-baovao azo avy any an-toerana hatrany, amin'ny herinandro ambony vao eritreretina ho tonga ny Maroantsetra ilay sambo mpitatitra solika ka anaovan'izy ireo antsoavo amin'ny tokony hijerena vahaolana maharitra. Famitaky ny any esorana lehibe ny distrika ho antalahy ireo vahoaka any an-toerana ankehitriny, taorian'ny fihetsiketsehana nataon'izy ireo mahakasika ny fahatapahan-jiro nisy tany an-toerana. Henri Florian. Taorian'ny fihetsiketsehana nataon'ireo vahoaka ho antalahy nanotra ny fahatapahan-jiro, tao ihany koa ny fandalovan'ny praiministra lehiben'ny gouvernement tantany an-toerana, mitaky ny anesorana ny lehiben'ny distrika ireo vahoaka ankehitriny. Ankilany, efa nisy ny fipetrany raisiny amahana ny olana jiro mandra-patongava ny milina vaovao. Fitakeny vahoaka aloha aketo rehefa nanaritaky ny PM dia nazavatarana ny zavatra niresahany tao zany. Ny direktera ny Virama zany miala ho. Ny vahoaka manangataka koa ny fialan'ny chef district. Fa nomaly ny fahita fa nomboka ny virina ny lama zany ny zavatra ao an-talamo zao satria misy fampanantenana koa ny tilan'ny gouvernement makasika ny fialan'ny motera famatavy anakefatra ho an'ny an-tanahy. Iro aloha raha ny firesahany miaraka tamin'ny ero tany amin'ny sampana nomaly fa zarazarena tsikelikely any zany misy azafary réseau zany natao zero amizao.
dia ny marina amin'ny tapany atsimo no atao ny ankolabe manatsimo zany no velomy dia ny hariva indray zany après-midi amin'ny tapana avaratra aty zany fa amin'ny tapana avaratra indray mizara anankiroa. Eo am-piandrasana ny fahatongavany milina vaovao araka izany ireo vahoaka ao an-talahy amin'izao fotoana izao mba hiverena ny jiro ara-dalàna. Fa ny amin'ny faritra Nalanjorofo ao anatin'ny distrikany Vavateny indray no hitondrananao ao anatin'ny fandaharana lalindro rapitso amin'ny fitoro ariva eto amin'ny Gol TV. Horesahana manokana ny zava-misy any an-toerana indrindra ny fahasarotan'ny lalana mamakivaky ny lalam-pirenena faharoa amby roapolo izay tsy tonga ny fiara ampolo taonany maro. Ity farany no nampietana ny vahoaka ka nirotsaka nanamboatra ny lalana nampitohy any Anjahabe Sahatavy ao anatin'ny lalam-pirenena faharoa amby roapolo arony ampany ampy fanadihadina. Ao amin'ny faritra Analanjorofo 310 kilometra avaratra i Tomasina no misy ny distrikany Vavateny. Ireny rano roa no mamakivaky ity distrika ity. Ao ny renirano ny Savatoiny sy ny renirano ny Mahintina. Mifototra amin'ny fambolena ny toe-karena amin'ny faritra iny izay ahitana ponina mahery ny 5,400. Tantsaha-pamokatra avokoa ny 7,900 ny ponina ao anatin'ny distrikany Vavateny. Ny fambolena Jorofo no mibahan-torina amin'ireo komina 7 manodidina ary mihoatra ny 4,000 hektara ny tany ahitana izany. Isan'ny vokatra hitana ny toerana ihany koa ny mangahazo, ny akondro, ny vomanga, ny katsaka, indrindra ny vary. I Vavateny no mamatsy ny ankamaroan'ny vary any amin'ny faritra Analanjorofo sy Tomasina amin'ny fananany lemaka midadasika toy ny lemakiazafo izay malaza amin'ny fambolem-bary. Ny lalam-pirenena faharoa amby roapolo no mihazo any Vavateny izay mianga avy ao amin'ny sampanina Antsikafika mandrapatonga ny Anjahabe sy Sahatavy ary ny komina Imery Mandroso izay tafiditra ao amin'anatin'ny faritra Aloatra Mangoro. Raha ny zava-misy tany am-piandohana hatreo Anjahabe ihany ny lalana vita goudron raha hoan'ny ity lalam-pirenena ity. Lalantany avokoa ny ankoatr'izay mamakivaky ireo komina 7 ao anatin'ny distrikany Vavateny. Tsy afaka namoaka ny vokatra ireo tantsaha teo aloha noho ny aratsy ny lalana sy ny tsy fandripahalemana. Singa iray miantoka ny fampandrosoana ara-toe-karena amin'ny faritra iray ny lalana. Na eo aza nefa ny fahazotoana amin'ireo vahoaka eny fotony amin'ny fanamboaran-dalana tahaka izao, ilaina ihany koa ny tosika sy ny fanampiana ara-pitaovana avy amin'ny mpitondra ahafahana manamora ny ezaka ho an'ny fampandrosoana eny fotony. Ny fahavitany lalana no isan'ny fototra iray lehibe mampivoatra ny fari-piainan'ny tantsaha-mpamokatra. Raha vita ny lalana, moramora koa ny famoaham-bokatra. Ho jerentsika manomboka eto, ny dingana no lalovan'ireo vahoaka tany amin'ny distrikany Vavateny izay nandray an-tanana ny fanamboaran-dalana mamakivaky iny lalam-pirenena faharoa amby roapolo iny. Tonga eto amin'ny fotoana ny dokam-barotra isika amin'izao fotoana ao aorian'izay no ahitanao fanadihadiana mahakasika ny taom-baovao malagasy, ny fifananana manamoro fiarakodia sy laloma mandiha ny faharoa sy ny maresaka iraisan'ny pirenena. Mandra-pitafa vetivety ary. Pour toi, le téléphone, c'est plus d'SMS, plus d'internet ou les deux? Hello! C'est jusqu'à 10 mégaoctets d'internet ou jusqu'à 10 SMS pour 100 arias seulement. Hello! Et oui, pour seulement 100 arias. Hello! Jusqu'à 10 mégaoctets d'internet ou 10 SMS. Et en plus, tu peux souscrire jusqu'à 10 fois par jour. Hello! Pour seulement 100 arias. Et c'est pas fini! Telma double ton bonus la nuit. Tape le dièse 322 étoile 67 dièse. Telma, numéro 1 pour les jeunes. Bonjour. Bonjour. Petit miss fanala eta watika tap na lebena zaza. Je suis en poudre en un sachet dans un riche en vitamine C. Bonjour. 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 Ma patanzaka zem suka samba sambata. Bonjour. Bonjour na riewe. Bonjour. Bonjour. Maru karazanga gu amnas. Sara luta zamel amnas. Je tika diabet. Bonjour. Pour vos travaux à risque, éliminez le danger. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Respectant les normes de sécurité de la personne et adaptée aux besoins du quotidien. Disponible chez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Sardine trésor. Sardine trésor.
Sardine trésor. Sardine matishiao be. Sardine trésor. Mety be miaraka amin'ny salady, mofo, na hoe atao goûter ny ankizy. Sakafo rehetrarehetra e. Hasoandra laila miaraka amin'ny tsakitsaky. Sardine trésor. Qualité nazy, ao tsara. Riche en oméga. Ilaina be rehefa mifety a. Indrindra mofa miaraka amin'ny fianakaviana. Sardine trésor. Amin'ilay tiako be. Fa hoentina nohizana ny fampalalam-baovao amin'ny diality mihoatra ny 700 ireo nandray anjara tamin'ny dictée de la francophonie izay nokarakarainy ny AFT Andavamamba tamin'ity taona ity. Etsika izay tafiditra tao anatin'ny fankalazana ny herinandro ny teny frantsay sy ny francophonie. Tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny herinandro ny teny frantsay sy ny francophonie ity fifaninanana soratononona na dictée izay nokarakarainy alliance française ity. Mihoatra ny 700 ireo nandray anjara raha toka manodidina ny 500 izy ireo tamin'ny taona lasa. Ny zara telo ny fifaninanana, nisy ireo natokana ho an'ny ankizy, ny tanora ary ny olon-dehibe, izany hoe afaka nandray anjara avokoa izay rehetra ny soratra anarany. Ny olona rehetra no nahazo nandray anjara tamin'ity dictée de la francophonie ity a, dia ho an'ny izay maresy dimy isaky ny kategoria no mpandresy amin'ity dictée de la francophonie ity a, dia affiché ety amin'ny alliance française ihany ny valony rehefa voakizay. Hitantsika amin'izany zany fa tena mahaliana ny olona tokoa le dictée de la francophonie, dia tena raha ampitaina tamin'ny tondasa izay teo amin'ny 500 teo ny nandray anjara, dia hitantsika fa tena nitombo dia nitombo tokoa ny mpandray anjara tamin'ity. Anteny anay fa tena mbola hihoatra amin'izay mihitsy amin'ny édition manaraka, dia ampitombona ihany koa ireo activité rehetra izay mahakasika nisy manodidina ny francophonie. Isy araka izany ny fanomezana loka ho an'ireo mivoaka ho mpandresy izay iarahana amin'ireo mpanohana sy mpiara-miombonantoka, ampitomboana ihany koa ny hetsika ary ho hatsarainy izany ho an'ny taona manaraka. Fa mandritra ny efatrandro no ankalazaina ny taom-baovao malagasy amin'ity taona ity, ary hetsika maro samihafa no hita mandritra izany. Ny taom-baovao malagasy izay nanana anjara toerany teo anivon'ny fiarahamonina malagasy ary tsy mijanona amin'ny mahafomba sy kolontsaina azy fotsiny ihany ga eto Andriantsilavo. Ny faha-efatra hatramin'ny faha-fitony volana aprilo avy izao no ankalazaina ny taom-baovao malagasy amin'ity taona 2024 ity. Tsy mijanona eo amin'ny mahafomba sy ny kolontsaina azy fotsiny ihany ny taom-baovao malagasy. Fitaovana afaka mampirainy samy malagasy izy, afaka mamitrana indray ny fihavanana ary manamafy ny firaisampirenena. Fametrahana ny asan'ny fihavanana malagasy izay trandradradraina atsiro rehefa mandeha ny mialatsiny rehefa mandeha ny olona dia hoe manaja ny asan'ny fihavanana malagasy. Tenenina foana ilay fihavanana tandrazana fa tsisy fanatanterahana. Anisan'ny azo tsapahitanana zany zavatra ataontsika aty anivon'i Madagasikara satria ao daholo ray aman-dreny ao maneho ny fihavanana ny firaisan-kina amin'ny fotoana anankiray eo. Miadify ao am-pony malagasy ny maha izy azy amin'izao fotoana izao no ny rivotra hoentin'ny fanatotoloana. Tsy hita taratra amin'ny fiainan'ny malagasy intsony ny soatoavina, fitaovana ara-moraly na pirindra ny fiarahamonina fahiny. Tsy mahalala intsony ny fomba mampanao mitahiry ny maha izy azy ny akamaroan'ny malagasy. Maro anefa ny atota-kevitra mahakasika ny fomba mampanao sy ny soatoavina izay tokony ampitaina amin'ny taranaka gaty aoriana. Fifanajana, fifankatiavana, fifanonana ny mety sy ny tsy mety, fitanana ny marina, fitsombinana ny malemy, fampianarana ny tsy malala, asa fitanam-pina. Miainga eo amin'ny ankohana io aloha, dia eo amin'ny fiarahamonina, zay vao mandeha. Fomba mampanao nanana anjara toerany teo amin'ny fiarahamonina malagasy amin'ny andron'ny taona vaovao, ny tsinany ny Alahady be. Fotoana iarahany ambany lanitra mifaly, tsy hanavana saranga, na hanavana fiaviana na finoana. Fotoana anehoan'ny isaparitra ihany koa ny fomba mampanaony, mandritra ireo dingana tsy maintsy arahana, mandritra ny fitaopakalazana, ny afo tsy maty, ny tatao, ny fandroana, ny zara asina, ny tsodrano sy ny maro hafa. Isan'ny zava-dehibe indrindra ny tsodrano, izay hoentiny vahoaka miatrika indray ny fiainana mandritra ny taona odiavina. Vaovao ny fanatanjahantena no tontosaina teny amin'ny circuit TMF Ivato, nanomboka tamin'ity androany sy lalao deuxième édition wins. Nisa 7 ireo mpanamorina indray ny fiaingana ary tora ampitso ny hetsika honina saina. Lasa mazava.
no tontosaina nanomboka androany ny première manche championnat de Madagascar slalom na mpitondraina ny anarana deuxième édition wins no tanterahana teny amin'ny circuit TMF Ivato. Ny club team Mika Sifaniry no mpikarakara ity hetsika ity ary nampiavaka izany ny fampitomboana ny alavirandalana. Noho ny famaroan'ny rotsakorona ny tranga alina nisy fahasimbana ireo lalana ka nitarika ny fahatarana teo am-panomboan'ny fotoana noho ny fanarenana ny lalana tsy maintsy natao. Ny essai chrono araka izany no nitontosaina tamin'ity androany ity. Fito amby roapolo ireo mpanamorona indray ny fiangana tamin'ity première manche ny championnat de Madagascar no slalom ity. Ny isa efatra ny 4 roues motrices, iray ny cross car ary 2 amby roapolo ny 2 roues motrices. Marihana fa vehivavy ny iray tamin'ireo mpanamory miisa 7 amby roapolo. Raha ny fandaharam-potoana voaray avy amin'ny tompona ndraikitra, raha mpitso manomboka amin'ny 9 ora maraina ny visite technique ary amin'ny 7 ora ny première manche, itoy amin'ny deuxième manche izany. Ho tanterina eto amin'ny fampalalam-baovao ny Cool TV raha mpitso ny vokatra ity première manche ny championnat de Madagascar ny slalom ity. Tontolon'ny fanatanjahanteny izay hatrany fa eo amin'ny taranja tsipika nety be isan'ireo firenena iady izay ho tompon-daka eran-tany 2024 eo amin'ny olon-droa miaraka lasy vavy i Madagasikara. Ity feonan'ity izay ho tanterahana ny Espaina amin'ny volana May ho avy izao. Anisan'ireo firenena handray anjara eo amin'ny fiadiana izay ho tompon-daka eran-tany taranja tsipika nety be eo amin'ny olon-droa miaraka lasy vavy i Madagasikara. Fiaonana izay ho tanterahana ny faharoa hatramin'ny fahadimy ny volana May ho avy izao any Espaina. Iavaka ity andena amin'ity taona ity raha hanana ekipa roa isika malagasy raha toa ka ekipa iray izany tamin'ny taon-dasa. Isan'ireo mpilalao hiatrika izany i Balotelli sy Tsiory izay nandrobaka ny fifianana-pirenena farany teo ary hanampy azy kosa i Nair Boika sy Tita. Anaram-boninahitra 5 no iadiana na Espaina. Ao ny lalaon'olo tokana lehilahy sy lalaon'olo tokana vehivavy. Eo ihany koa ny lalaon'olon-droa miaraka lahy sy lalaon'olon-droa miaraka vavy ary ny olon-droa miaraka lasy vavy. Raha tsy aivana, ratsy ny vokatra ho an'ny ekipa malagasy ny taona 7-10 izay natren'ny Ramsa sy Fanja mpilalao mipetraka ny ivelany. Irina araka izany fa anarina izany ireto ekipa reto ho an'ity taona 7-10 ity. Dia izay ihany koa no entina miampita amin'ny maresaka iraisan'ny pirenena. Miditra amin'ny andiany fa 7-10 ny fitakian'ny Gilets jaunes ao la Frantsa fa hatramaro no voarara tsy azo anaovana fitokonana. Mpitandro ny filaminana maro manoloan'izany no nahetsiky ny fitondram-panjakana. Nosoloana miaramila manokana ireo polisy zandary miandry ny faritra mena ao Paris ny fehezana ny fitakian'ny Gilets jaunes izay efa miditra midingana fa 7-10 ny tanjona hoy ny fanazavana. Nambaran'ireo miaramila izay tsy nanaiky ny seotava tamin'izany fa tsy tokony hisy idirany raharaha Gilets jaunes. Notsipian'izy ireo fa miasa ho an'ny la Frantsa ny miaramila fa tsy ho an'ny fitondram-panjakana. Atahorana ny siny fatolona sy ny rahalatsaka raha misy fifandonana. Noho izy ireo tsy nofanina manokana amin'izany hoy ny fanazavana. No mariany tia manamboninahitra miaramila ity raha teo fa afaka mitifitra izy ireo raha misy aina tahorana. Niombon-kevitra tamin'izany ihany koa ny syndikan'ny polisy izay laza mazava fa ahafahana mifeny fioharam-pefa ny fanampiana hoentin'ny tafika frantsay. Tsy asan'ireo miaramila manokandreo ankilany fiarovana faritra manokana toy izao. Noho izy ireo tsy nomena fiofanana momba izany hoy ny manamboninahitra miaramila misotro ronono ray. Nitondra fanazavana momba izay avy hatrany ny filoham-pirenena frantsay. Miavaka ny andraikitra ho an'ny mpitandro ny filaminana sy ny tafika raha ny fanazavana, saingy ny fametrahana ny fandriam-pahalemana no tanjona iraisana. Tsy mbola voafaritra mazava kosa ankilany isan'ny tafika hetsika, saingy tombanana manodidina ny 50 hatramin'ny 100 izany manomboka raha ampitso. Dia izay ihany koa tomboky lasy tomboky vavy ny masaka azo naroso tamin'ity alina ity hankasitrana feno ny fanarahana izany hatramin'ny farany. Ny sampana fampalalamba-bao eto amin'ny fahitalavitra Cool TV dia manome fotoananao raha mpitso amin'ny ora mahazatra. Ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandrapitafo, veloma tompoko.
Sardine Trésor. Sardine Trésor. Amin'ilay tiako be. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Batimax. Nanolotra anao teo ny vaovao. Maro karazana go aminazy tsara loatra zamiana aminazy zitsika jiaby bonjour. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. La 4G by Telma vous a présenté ny vaovao.